Salama toko lasi toko vavy fa tafaka aminao anatin'ny fandaharana midi magnifique amin'izao sabotsy voalohan'ny volana desambra izao taona 2024 manomboka eto isika dia efa mivolonandro fety sahady ary ianareo izay any an-tokantrano any matetika rehefa voalohan'ny volana desambra ohatra izao dia mametraka an'ilay sapin daholy amin'izay ihany mpianakavy koa iangaviana mba tsy mpanampy ao an-trano nametraka azy fa mba dada sinely miaraka amin'ny ankizy a zay mpijery midi magnifique rehetra dia ny dada sinely miaraka amin'ny ankizy miara mametraka ny sapin rehefa rariva raha ohatra ka mbola tsy vita izy amin'n'ity atoandro ity sady tsisy miasa androany fa tsy zay rery de ora iray ny arahantsika eto a resadresaka momba amin'ny ara isika tontolo ny ara isika ao anatin'izany fandarana izany a miarabany finaingo aloha finaingo masaky ny anolotra amin'ny zapinga toy ny mazatra mirabandrina de tonga de teneniko daholo fa tsy manina zay tenenina fa mirabaniaina zay ihany atreo zay atreo de mirabaniaina de mirabany olona any an-tokantrano koko mirabaniaina tantely salama daholo de zay salama e mazotomana zay misakafo mazotomo karakara tandremimay ny sakafo ambadika eo sao de variana mijerena eto tsara ny tapiraka ia raha variana mijery anay sao de variana be zareo de lasa tsika indray mahazo tsinyo zany fiteny malagasy zany a variana ombo mijery flora de tsika zany flora de zareo zany mazoto e mazoto daholo de rifenitra sy ray radiny ihany zay ia ora iray ny arahantsika eto araka nambara teo a ny vahintsika voalohany a dia zareo avy eo amin'ny ty akanjo zay anaovako ty aloha vondrona orinasa iray antsoina hoe action zay hitantsika eny foana izy a rehefa misy tanora dia eny zareo rehefa misy lehibe a de eny izy ireo rehefa misy midi magnifique a de eny kory zareo miaraka amintsika eto a lova asinerina borde rasolojaune avy eo amin'ny groupe action mirabandrina mirabanao rehetra ia dia misy mpanakanto anankiray zay voninahitra lehibe tokoa ny andraisana anazy amin'izao fotoana zao satria atramin'izay de tsy fantatro mihitsy izy a fa hitehiteny fotsiny a zao izy miaraka aminay eto a miarabanao io izy io ary efa mipotra izy a izy any antsoina hoe temandrota ia ina vaovao vaovao be da be miaraba mpijery miaraba ny aina miaraba nyrina miaraba ny finaingo miaraba lova rahabanareo mpitsery ia vaovao a tamin'iraiky ambe folo teo ny sokatra amin'ny fampiratiana de misaotra anao a satria voavy nanokatra amin'ny fampirantiana izy a de tonga sazakazaka be iresadresaka momba zay tsika rehefa aveo fa manasanareo aloha anaraka hatra farany fandarana mbola iresaka momba ny ccci zay atao any sechelle koa isika rehefa aveo a andray anjara amin'izany ny tompotaka madagasikara mitaranja basketball koa spain misy solotena izy ireo avy eto de ny mamarana azy a tsy adino toy ny mazatra dia ny ino moa fiantsonany io pronostika sa sopapa pmu madagasikara zay zany no ela toko lasy tovavy fa ela tsy maintsy nidiavina ary ela ihany ko zay afahantsika mahazo midi magnifique amin'izao sabotsy izao ndao ary rehefa sabotsy tahako izao a de ny zapinina zay nanamarika ny herinandro a no averina lefa amintsika best of zany izy raha filazanazy a izy ity le mozika mijery an'le atao hoe partition ty zazavavy anankiray ty fa mivadika le izy de ohatra ny navita ihany izy de jereo any iziny e ty manaraka ty indray a de ao anatin'ny tontolon'ny zavakanto ihany a resaka osodoko izy ty a malemy ty zazavavy kely ity fa ny tanany a afaka miasa nefa ao anatin'izay a de jereo nefa mavita zavatra tena tsara izy thank you.
Ahoana ny fahitany temandrotana iny? Fanafody ny sary. Fanafody masitra. Zao a, raha ohatra nareo ka marary kibo dia alaivo ny sary ohatrany dia hoanina. Firy le hoanina? Ray maraina, ray atoandro, ray hariva dia sitrana. Laingako izany. Izany hoe ny tena tongavana mitsika olombelona tsirairay dia manana taleta dia kopakopao dia kolokolo dia velomy le taleta fa manana daholo tsika fa mila fantarina fotsiny hoe inona le izy. Azoko sotomina kely ve ny resaka eto? Sotomy fa tsy maninona. Ohatrany lasa tamiko ny saiko nahitana izy iny, androany vao lasa ny saiko tamin'ilay izy hoe izy any position ohatra zao matory, zany hoe ny atidohany zany hoe mandeha manao ohatra zao. Fa mety matafavoaka an'le sary ve izy raha ohatra ka ndray androany izy sitrana soma tsara ka lasa ohatra zao ny position? Fanontaniana mipetraka mihitsy zany satria tsy mitovy ny sary avoaka ny olona matory mandry sy ny olona mitsangana. Miteny vahiny misy karazany roa ny fanaovana sary, a l'oriental ny tena filazany rehefa apetraka ambany atao mikorodina ny sary. A l'oriental tsika malagasy anisany nanao an'le a l'oriental, zah zao dia mpanao anazy. Fa rehefa asainao apetraka amin'ny rindrina indray sary io dia hafa indray ny fiasan'ny atidoha. Maro be le fandeha satria maso no resahana ary visuel. Ny maso zany manana fomba iresahana samihafa. Firesahanao ampy io zao tenaafa mihitsy zokokambaritra ny vetivety. Sixty ilay mitady soavaly enina tonga voalohany. Ny tombony foloka hatramin'ny efatra ambin'ny folo monja mpandray anjara 50 million FM zay ny totina farafahakeliny. Sixty mipoapa be. Gillette Bleu 2, avec sa borne hydroactive Lubrastrip, vous rase de plus près sans toutes les entailles et coupures. Passez au Gillette Bleu 2. Gillette, la perfection au masculin. Machine chez Massine. Massine, de grandes marques informatiques authentiques, accessibles avec de vraies garanties et services après-vente. Seule Massine vend des machines façon Massine. Massine, un accès vers l'avenir. Veivavia, Milaftonawa, Renia, Sivisachawan Mtaiz, Vadia, Aditkun karakara ny ankohonako. Ary satria kosy slipi no ampiasaiko amin'janako. Tanteraka izany ho fifaliako sy tokantranoko. Kosy slipi malefaka maharitra. Kosy slipi fifaliako. Efa misy ihany koa ny kosy slipi petit format sy jumbo pack. Global Négoce, entretien et pièces de rechange automobile. Et notre tout classe tout va fi tonga ny fotoana resantsika ny vahiny ny vahintsika ny UEFA akotranizy minataza efa natolotra teo dia misy manapahaizana ihany koa professeur izay miaraka amintsika eto Andriamatoa Razafiarivony Michel izay anthropologue moa izany ny fiantsoananao eny miarabanao. Miaraba antsika rehetra dia miaraba ny mpitsery koa. Mitondra vahiny hafa koa izy a dia samy anthropologue zareo akotondra be Andriamiaja Bakomalala. Miaraba antsika rehetra dia miaraba mpitsery ihany koa. Fantaniko voalohany angamba aloha hoe inona ny antsoina hoe anthropologie? Tsy dia hoe valaparina be koa fa ratsorina fotsiny le izy ireo anthropologie zany dia science de l'homme zany hoe fandalinina momba ny olombelona ka malalaka be zay fa
raha ny antsika zany ny resantsika avy eo ezaka anthropologie ampihana matetika ilay izy ny hoe anthropologie sociale et culturelle zany hoe le olona mafanasy sainazy maina ao anatin'ny fiarahamonina zay izay le hoe resaka anthropologie zany fa miny anthropologie koa mantsy mety fizika mety fizika ohatra hoe ny debatan'ny olombelona ny médecine ireny zao manao anatomie ohatran'zany reny misy an'izay ninininna amin'ny olombelona zany de azo jerena daolo e ka le reny ny hoe lafi ny toebatana de afy zay fa raha le anay zany a ny anay de mombany olombelona maolona ao anatin'ny fiarahamonina miaina ao anatin'ny fiarahamonina azy a misy fifampifehezana amin'izay zany de zay le izy mazavabe maha olona zany no jerena olona amin'ny akapobeazany hoe hay olona ny azo andikana azy koa amin'ny teny malagasy hay olona hay olona ianareo zany zao mijerena eto ve zany zao de hainareo zany zao za olona sa ony zay le hoe hay olona olona dikan'le hoe hay olona orany hoe aloha le positif ihany ny avoaka momba anahy tianao tianao manokana kory fa hoe ny fahaizana ny olona zay ny dikany hoe le hoe hay olona le fototeny an'le hoe mahay zany hoe alohan'ny ahaizanao tsy maintsy fantarinao le izy tsy maintsy alalinina tsy maintsy ianarana de zay le izy hoe hay olona ory ny hoe hay teny hay fomba sy ny sisa fandiniana anyreny le zavatra reny mahatonga ny orany amin'nyteniny teniny vahiny any hoe de hoe logie amin'ny hoe anthropologie biologie sociologie ohatran'izany le izy de misy le olohany fotsiny jerena fa le logie dia milaza hoe fahaizana siansa zany salan'zay le izy teny antsika zany mahatonga izy hoe ny olo fandiniana ny olombelona zany le izy fa tsy de hoe zivetive ny toetra ny manokana kotra kory fandiniana maha olombelona zany le izy manomboko zao ianareo ara sendra mifanena amin'ny izy zareo reo a dia ialao lavitra fa hodiniany maha olombelona anareo la ingako zany mazovazy zany fa misy hetsika lehibe goavana be zay atao any ampitandranomasina any amin'izao fotoana zao a fampafantarana ny tontolo ny zavakanto ny ara ny vakoka malagasy anisan'ny miombina antoka amin'izany a ny fondation asa sy ny groupe action afaka lazain'ny lova vetivety ve aloha hoe inona tsara lay fondation asa inona lay vondrina action zay io actionticutan'le olona mantsy la fanoratan'le action e satria matetika amteny le action le action le canal fa tsy mifanalavitra an'izay any satria maro action zay ataony action sy reo vondrina tonga de toizaka amin'izay ngambany ny groupe action a de vondrina ataontsika hoe fikambanana orinasa maromaro zay miasa eto Madagasikara ary nyteneniko tokoa efa mivelatra mankany Afrika ao anatin'izany etantsika ny telma tsy hoe manao placement de produit telma jovena ao anatin'ny énergie beni Madagasikara ao anatin'ny finance ary any koa ny immobilier reo no natambatra ahafahana miasa akaiky miaraka amin'ny reo mpiara-monina-antoka nareo zay te ampandroso Madagasikara na zany ao amin'ny ivon'ny ministèra na ireo ihany koa ataontsika hoe orinasa hafa zay te fanometanana aminay ny fondation asa indray a de ny talet generaly na ny tompony andraikitra voalohany ny groupe action moa zany satria ny groupe action de entreprise groupe familiale disio zay any famille iriji iriji avec un h ary asinainy iriji a zay tale amin'ny groupe action nanokatra an'io namorana moa zany namorana an'io fondation h izy io io izy a efa taona lasay ary zay no nolazaiko teo tamintsika mbola nitafatafa alohana nyvonanyity fandaranyity fa rehefa ny tompony andraikitra voalohany no tena liana ary manana ataontsika hoe finiavana ary vina mitovy amin'ny mpiara-miasa zay ataontsika hoe eo amin'ny 70% fitopolo isanjato ny mpiasa ao amin'ny action zay mihisy eo amin'ny efatra arivo eran'ny Madagasikara sy ny any région ihany koa donc nyteneko teo ny afrika sy ny la réunion comore ary ny maurice de ireo fitopolo isanjato ireo a de malagasy avokoa ary rehefa ny nanao nanokatra an'io namorona an'io fondation h izy io de niteny hoe
anampy malagasy aho izy niara malagasy indrindrindra sy ny artiste malagasy mitoty any amin'ny temanjota sy Pimaso sy artiste maromaro izay fa nampinatra izay natonga anay nanaiky niara anampy an'ireo organisateur ny exposition any Kebranli dia zavatra tsotra satria hitanay fa mendrika tokoa Madagasikara raha ohatra ka mba zavatra tsara kokoa ary ny arenantsika eto Madagasikara angamba dia efa diso fantatra loatra ny eta eratany dia tsara raha ohatra ka mena lanjany ary amena ny toerana izay mety anazy a any amin'izany hoe Kebranli izany efa ho ataontsika hoe 72 ans raha tsy diso no exposition farany international c'est ici ni nanovana ni Madagascar on a tenu fabriquer tani velani que des scènes tu gagnes un aigle ari t'es engagé du coup ni au niveau de fondation H si Monsieur Asteni Rigia a menu fondation H you vous restez un petit qui a mis sur coups a resté comme on parle l'exposition c'est pas fio fabriquer enfin un de l'autre qui a narré qu'il a fait c'est fono efa paventy tokoa hoentin'ny andriamatoa asinainy rigi ho arahantsika izay a dia avy eo jery toizantsika ny resadresaka eto miarava antsika rehetra afa-po tanteraka ao amin'ny fampiratiana sy ny fiara-miasa tamin'ny musée du Quai Branly tao anatina ny efa taona dia nandre anjara mivantana ny tenako miaraka amin'ny fondation H amin'ny fanampiana ireo tanora mpanakanto malagasy ny kolontsaina sy ny zavakanto no manampo antsika anome lanja ny tontolo mandidina antsika ary mampitotika antsika amin'ny ho avy betsaka ny asa vita ary mbola maro ny avy misaotra antsika rehetra antsika jiaby miara-mandroso ho ela velona Madagasikara ary mahay miteny malagasy izy ah tena niezaka mihitsy izy ary tena niteny fampiresaka izay izay da hoe ahoana inona nataontsika satria misy manasy tsika ary isaoranay betsaka anareo izany dia tsy afaka izy moa fa dia naniry izy ny hiaraka hitafatafa amintsika eto a fa dia andraso izy anao mesazy dia eny aroa dia efa natao ilay izy andraso izy ataoka miteny gasy dia eny aroa fa dia hitanareo iny nyvoakany fa dia tena atsitra ataontsika hoe tena sincère sy eninareo fa tena misy volonté izy a anampy an'ireo tanora malagasy mpanakanto malagasy ary ny tena zavatra mahafaly anay mpiara-miasa aminazy satria araka ny teneko teo izy somary tanora daholo moa izay eo fa ao ihany koa rehefa expérimenté dia tanora zokiny dia izy zany manana vision an'izay hoe andaontsika anao zavatra vaovao ary tsara ary tsy ho latsadanja amin'ny zavatra miseho any ivelany ataoko angamba efa hitantsika amin'ny asa rehetra izay efa ataon'ny groupe action a tsongaiky tokoa angamba ny fondation Telma izay miasa akaiky amin'ny ONG a sy ny association a manampy ireo olona tena sahirana eto Madagasikara ary ny teneko teo dia rehefa mpitantana no mitondra anao amina vina ary zavatra positifa ihany koa dia lasa ohatra ny tsy miasa ianao isan'andro fa misy challenge foana ameny anay isan'andro ao amin'io groupe action io mazava be zay fa tiako resahana kely mikasika an'ilay fampiratiana afaka hidirana lalindalina kokoa ve izy io a efa manomboka izy izao a rofina izy io no farana nisy taona izy io ohatra ny afaka nisy fijerevana azy avy aty a Madagasikara no mijery azy a visite virtuelle moa zany no fiantsoana azy afaka resadresahana kely ve zay avy eo tsika miresaka momban'ilay tohana izay ataon'ny fondation H amin'ireo mpanakanto satria misy mpanakanto anankiray mantsy eto a izay efa te tena mafy mihitsy ny le rehefa mbola tsy meko fitenenana mihitsy aloha fa aloha zanonao fotsiny aloha araka ny teniko teo dia misy fiara-miasa amin'ny fondation Telma indridridridra ary nanaiky izy ireo no sy ireo mpiara-miasa sy ataontsika hoe mpiara-mominantoka amin'ny fondation Telma sy ireo association miay RPI ny zaza tena sahirana eto Madagasikara nanao an'io web visite io zahay ary
izy io dia fa apetraky ny ao amin'ny kebranli isaky ny misy fampiratiana ny andafy ao amin'ny kebranli dia misy an'io visite virtuelle io eran'ny ny mitoerana izay ataontsika hoe ny antsika izany amin'ity aty Madagasikara. Izy io dia iarahana miasa amin'ny les amis du musée, tsy maintsy hoteneniko eto satria sao DPD toa les amis du musée ary indrindraindrindra nantany zareo hoe move ho vitanareo no mandefa an'io visite virtuelle io, inona moa izy io? Ahafahan'ny olona rehetra mijery mivantana ny exposition na le fampiratiana any Paris ao anatin'ny musée zany a, misy guide mitondra ny kamerany a dia mivisite an'le pièce sy ny œuvre rehetrarehetra izay exposena any amin'ny musée. Nafinaritra anay tokoa ilay satria zay hoe ohatra hoe zahay manana teknôlôjia avolenta ao amin'ny telma ary dia nanantona anay izy hoe ho tanterakintsika ve zany, dia nataonay ilay izy a ary misy fiaramiasa akaiky miaraka amin'ny IFM misy io a ary eran'ny Madagasikara miisa eo amin'ny 50 no totaly ny web visite izay ho tanterahana ary anaky 6 izao no hatramin'ny faran'ny volana desambra. Ny eo anivon'ny fondation HS Action a dia ny voalohany fanokafana inauguration le web visite nataonay a dia niaraka amin'ny artiste sy ny mpanao gazety. Avy eo moa izany a dia nitoizina niaraka tamin'ny association maro izay miara-miasan'ny fondation Telma, association izay misy an'ny graine de bitume ilos enfants a nisan'ny CEG any Sabanamako raha tsy tiso a dia fiaraha-miasa akaiky miaraka amin'ny CRAM, tsy fantatro angamba CRAM fantatrareo tsara, izareo no mandamina ary misy tetikasa izay efa napetraka zareo koa hoe anao atelier créatif ho an'ny ankizy. Dia efa natomboka izy io a tamin'ny deux semaines izay efa natomboka ilay izy a ary ny farananay raha amin'ny 10 décembre izay anasanay andreo sekoly Telma eran'ny Madagasikara fa no ataontsika hoe sélectionnena izy ireo a dia eo amin'ny isan'ny zato eo zareo no anao an'ilay web visite any amin'ny FM. Sekoly Telma moa raha ohatra ka afaka teneniko amin'ny teny fohy a dia fianarana ny EPP mazava ho azy izay tena sahirana dia mame dossier ao aminay a dia amboarina na rénovena izy io a na ovaina tanteraka dia alibiazina dia mahazo ny financement, mahazo ny kit scolaire sy ny asa marobe izay ataonay ara sosialy ao amin'ny fondation Telma. Le web visite ve zany directa direct fantana ilay izy a satria ataonay par Skype ilay izy dia mandeha évidemment par connexion ilay izy zany atsona ny any amin'ny ao amin'ny musée a dia tena nampiome ary nafinaritra moa izany ho anay satria natsono zareo dia ny connexion ozy izy ahoanany ao aminareo dia ny aty amintsika nety be fa nteo aminazy no nisy bug tao amin'ny musée za mialatsiana ozy izy fa sao dia tokony hoakaty aminay ny Telma évidemment ça ho avy tsika fantaniko anakiray inavy moa izany ny œuvre ampiratianao amin'ilay toerana ny karazany alohaka ngamba izay teny apetrako amin'ny artiste manana ny fahaizana manokana momba an'izay. Ya ok dia 50 sy 300 ny isany maromaro ihany maromaro izy tsy mahay manisa ny ankizy a rehefa mijery sary dia ataontsika ho azony olona rehetra angambany misy lamba kay sary koa ya misy lamba malagasy lamba fahiny nanaovan'ny ray aman-dretsy ny razana tany aloha tany misy hazo le taloha iny mihitsy izy le taloha misy ny ankehitriny miaraka amin'ny madame zo ndray a karazana lamba tamin'ny madame zo fa tsy lamba tsony angama fa firaka alainy ry apefilo ny bandina kasety taloha ireny kasety video kasety audio ireny ampiasainy koa anaovana sary gazety dia iny no ataony ohatra ny manao lamba izy manamboatra an'iny karazana lamba akehitriny vaovao mahafinaritra mety tsy dia mahazo fanana ao anatiny fa mety tsara be na mijery azy fotsiny dia misy sary sikotra koa misy sary sikotra sary sokotra moa no tiako hitenenina azy satria mbola mandeha ny debat ao anatiny izay sokotra sokirina fa sikorina sokirina sary sokotra ya misy hazo a lamba aloha resahana amin'ilay fototra e misy hazo a lamba misy taratasy
zany ny sary pika miaraka amin'ny Pierre Romain. Misy sary pika taloha ihany koa izay collection efa nisy hatramin'izay avy amin'ny Musée de l'Homme any Paris. Misy vita lambany hazo, ohatrany anahy zao vata zafamaniry no nalaiko de navadiko zavatra hafa. Zay zao nandraisako anjara ao. Misy hazo na goavy manodidina azy, de misy kapasikobito. Le goavy le mafy be le fananina le mafimafy iny. De misy skobito miaraka aminy. Tiako tenenina hoe ny sary hitako tao anatin'le fitambaran'izy rehetra zany raha tena marina, rehefa akora ny kasikasihan'ny olombelona, misy penjy nanaovana sary, misy lamba nanaovana sary, misy vy nanaovana sary, hitao daholo zany. Ireo akora rehetrarehetra izay akehitriny sy taloha ireo zany a miaraka hitao anatin'ny fampiratiana io. De ray tsara ohatra ny hoe tsindrina ihany koa makasika ny aloalo, satria ny aloalo moa nanisan'ny emblème ny Madagasikara zay afantarana ny Malagasy eran'izao tontolo izao, zay tena hita be ao anatin'io fampirantiana io. Misy aloalo nataoko fa tsy aloalo ny antsoko azy fa tsanga, satria za rehefa manao sokotra de atsangako le izy, de zay ny antsoko azy hoe tsanga. Mitovy amin'ny aloalo le izy ho an'ny olona zay mijery zatra mijery aloalo, fa tsy manana an'le kodina aloalo mihitsy izy na ny kely ary. Fa fomba famoronana mafinaritra hatra amin'izay moa mampitsangana sara. Orisantsika zay notoizantsika le fampiratiana zay ataonao rehefa aveo, fa aleoloha iresaka kely amin'ireto zavakanto eto ambany maso eto reto sary sokotra izy reto. Ty amiko ty koa misy anankiray potrako kely eto izy ataovy sere hoe zafaty sere zao angambany ahitako an'le logo le izy zao afaka resahana kely ve mikasikan'izy reto zany hoe ao anatin'ilay hain'ny olombelona ve izy zany zao izy amin'izao fotoana zao, satria raha itsy eo ambonin'ny latabatra itsy a dia sary sokotra eo amin'ny firaisan'ny lasan'ny vavy an. Raha ity eto akaiky eto ity indray a de sary sokotra eo amin'ny mampiseho bobota. Tsisy bety zao, tsisy bety zany fa ilovata tsy atana fimezana. Hoazavaina ka hoazavaina izy zany hoe miresaka hoe namana teo miresaka aloalo dia ireny taoko hoe vokarin'ny olona kosa angamba tsy voakasikin'ny olona, le vokarin'ny olona amin'ny fiainana zay moa le hoe fampiratiana tany mikebranle iny zay eo amin'ny zay moa zay menadary eo avy eo amin'ny institut de civilisation musée d'art et d'archéologie amin'ny université Antananarivo, musée zany musée-ny université. Dia arinarianjara tamin'io voalohan'ny kebraliana ataon'ny frantsay io zay nisy zavatra avy aty amin'ny musée université zany Antananarivo nalefa tany nangatahan'zareo de nalefa tany naseho tany le izy ka le izy amin'nazay ny namana tatsy io a ny aseho amin'ny musée zany a zay ny vokarin'ny olombelona eo amin'ny fiainana ka mety le izy a efa taloha ela, mety mbola voatia ankehitriny fa le nytia ny tena antony anaovana fampiratiana de fampafantarana ary fanabiazana ka le fampafantarana zany a sahala mitony zany zay no resaka hoe ohatra amin'ity zao ohatra amin'ity asiny aminao iny itya dia ataoko aty moa zany zao olomba de mampisa sary na lehilahy sy vehivavy le aloalo tokoa mantsy a ny andohany reny fa iny a de sary sokotra ohatra zany koa izy tamina atao amin'ny hazo de mampiseho zavatra iainan'ny olombelona ka zavatra eo amin'ny fiainany mihitsy zany ninino nasehoany io fa indrindrindry kosa le aloalo mampiavaka azy reny sy tony de rehefa maty ny olona itony ah de hitanao eny amin'ny fasana eny amin'ny lolo ozyn'ny olona ka
le izy a mampiseho ny dikan'ny fiainany hoe ahoana moa zany ny fiheveran'ny malagasy ny fiainana zany hoe ny fahafatesana satria toko ny fasana rehefa ny fiheveran'ny malagasy a satria tony zao any atsimo any amin'ny mahafaly atsimo zany le aloalo zay sy mandidina azy eo fa tsy ny mahafaly efa mandidina io tony a de miaka andrefa namena varatra any ianao de mahita ny toy ny agnano andrefa nandinindrina de iny fasana iny any ny tena hitana azy de mampalevo moa fa misy mangalatra le izy ny vahiny ny tena mangalatra fa malagasy fa tsy mangalatra zany kory satria saropady amin'ny malagasy le izy fa izy tony a hoe ato hoe mampiseho ny fiheverana ny fiainana iny moa no atao hoe fiainana ka le fiainana io a tsy eo kory hoe mijanona eo amin'ny fahafatesana de maty ny olona de vita le izy fa le fiainana amin'ny gasy a dia misy fiainana akoatra ny tsy hita zany hoe efa maty ianao dingana ankiray iny oaranao amin'ny fiainana ankiray hafa indray ka itya ireto ny antony anaovana an'ireo hoe tya mampiseho ny firaisan'ny lasin'ny vavy hitanao iny mifasana dia ilazana an'zay le hoe miova amin'ny fiainana anankiray zay indray le olona ka ny nahaterahan'ny olombelona moa inona ny firaisan'ny lasin'ny vavy de tonga teto amin'ny fiainana izy ka raha ihoatra amin'ny fiainana kiray hafa indray izy de amin'ny fisainan'ny olombelona maha olona azy zao zay any koa ny heveriny io zany misy firaisany ko zany io a de tavahoatra any amin'ny fiainana anankiray indray izy ary andreha zao ma zay mantsy mampiseho ny tony zany hitanreo hitanreo hoe tena mampiseho le firaisana mihitsy de misongadana mihitsy ny mahalehlasy ny filahiana de misy koa fivaviana any a betsaka ny reny eto amin'ny fasana amintsika zany ndreo koa misy anangalatra iry zao misy aveo vehivavy de nay aseho mazava misongadina mihitsy ny mahavehivavy azy de sala amzay ko ny mahalela azy satria reo ny fototry le reo ny fototry lay hoe fahatongavan'ny zaza zany ka le ny antony anaovanan'zay raha to ny antony anaovanan'zay de zay hoe mitoy zany le fiainana ohatra zay le izy fitoy le ainan'le nahatongavana teto a de miteraka ny olona de mitoy atrany le izy de miteraka ihany koa izy rehefa avy eo de reny no iainana apetraka any amin'ny fasany zany a mba ho ampisehoan'zay toezavatra ka io a zay mantsy ny hoe avozinareo mesy ny sala aminany tsy de tsy misy resaka pornographika mihitsy akory amin'ny malagasy amin'io fa zay fisainan'zay no antony naovan'ny olona an'le izy hoe zavatra salamzay tsy zany lesymbolamoazany ny aina hoe ho an'ny malagasy zany ny fitohizan'ny génération a no anisan'ny faniriana arena be ho an'ny olombelona satria ny olona tsy miteraka dia tena faran'izay fahavoazana satria tsy manome taranaka ho an'ny hoavy zavadozy zavadozy amin'ny mahaolona zany tsy tanteraka le satria olona tsy manana zanaka de mandeha any amin'le baobaba angamba fahitatsika misy baobaba anankiray a misy manana filahiana io baobaba io zanyny ataony any mangataka azo taranaka a ka zay mantsy izy io no le fisainana mivelona ny fiainana mihitsy ny sala am'izay hoe manana asina le olona afaka manazava zay azy manade eo any koa zany le hoe misy rafitra mifeny fiarahamonina de eo ny hoe rafitra hita maso a zay iainantsika olombelona de eo ihany koa ny tsy hita maso hoe io zany no ana ametrahana ny maizy azyny tsirairay avy misy ohatra ny zaza de misy a ny ankizy de miakatra amin'ny zatovo de ny olondehibe ary ny antitra indrindra de ao anatin'io antitra io a misy ny hoe ray aman-dreny zoky olona ny mpitakazo manga zay mpitakazo manga sy ny anareo zany mitangalamena no afaka miantso n'ireo razana zany sy ny zanahary a zay mampita ny etaetan'ny olona velona amin'ireo zay everina fa zanahary afaka mamonjy sy manampy ny fiainan'ny olona zay maneho ihany koa ny fitohizan'ny fiainantsika aorinan'ny fiainana hita maso fa am'izao ve zany mbola hitatsika eny amin'ny fasany toyny vakoka tony sa indrindra ny faritra tsy mbola mahitafaritra tsy mbola misy mbola misy fa zany hoe le efa taloha teo no misy mangalatra le izy amin'ny olona ary ny vahiny ny tena manao an'ireny fa misy betsaka tokoa aloha ny very fa zany hoe ny malagasy zany manao an'io ary zay indrindra no ilana le fampiratiana mantsy
fampiratiana hoe iny tany velany fa io ne tsikory orana karaha ihany ny tany nataony pari io e fa raha ito Madagasikara ny manao fampiratiana foana ny raha salaminay zao faravahakely ny aloha ao amin'ny musée d'art et d'archéologie ny soraka dia misy fampiratiana foana ao mampiseho zavy resakarazany zay ilona zaiky hoe zay iainan'ny olona ohatra hoe na ny sakafo fotsiny azy hoe sakafo ina moa ny sakafo amin'ny olona ny fitafin'ny olona nandritrany taona atrany mpiandohany tany ndetra amin'izao tsikaizavatra ohatran'izany le izy resaka arkeologiaarkeoloi hatrany amin'ny tena fototra mihitsy zany hoe avaizany malagasy ka hatramin'ny fiainany ankehitriny hoe manahoana izy ainona ny ainany ohatra ny ahoana ny sakafo amin'zany izy nge ankehitriny le resaka azoko azo azavainy ny kizy zao ahoana nanakano anao ny ankizy tsy jery porno ohatra amin'ny interne aterneto fa rehefa mahita n'ity ny ankizy akehitriny zay tsy nana nijery tranombako ka malagasy mihitsy de adikany avy atrany hoe kamasotraty na porno ty tiako atongavana hoe move ny am'le any atsimo zay ve mbola misy an'izao ty teme ity zay hitatsika ohatra zao ohatrany ve any say fa zavatra hafa no aseho eny marina aloha fa tsy le zavatra fa kory fa isokotra ihany fa le aseho iny ataoko fa mbola misy ihany io fa miena le izy ny antony a le zavatra iainan'ny olona le zavatra iainan'ny olona eo aloha le very a ary toy ny tena be mpangalatra riny fa le zavatra iainan'ny olona koa miova amin'ny fisainany miova amin'ny fisainany dia raha misy zavatra tsy de voatery an'izay loatra kory fa na de ny fianarana ihany azany raha fianarana ihany any de ahitan'ny olona hoe ahoana moa noe ny mahatonga ny zaza ahoana ny mahatonga ny zaza ianaran'ny ankizy any ampianarany zany de lasa zavatra zara mandeha ho azy iny ka tsy zavatra misongadina tsony zay nankiray etsy an-daniny koa ma ny salaminy hoe ny finoana tsy azo lavina koa zany ny finoana de le finoana kristianna de misy an'izay fitaizany zay hoe tsy tdareny zavatra reny a tsy de tokony aseho de misy an'izay koa mitaiza amla sle le vavahana kristiana amina kristiana io miparitaka amin'ny olona ka miova le izy zany zay fomba fisainina siany zay manokana ohatra zao sahirana mampiseho an'zao anjanako ve zany le sary sa tsy atao ataoko fa tsy dele izy atao le sary a de resahana le sary zay indrindra de resahana positif amiyhoe sodanatyfanabiazanaralz zay mihitsy musée a dia fampahafantarana ny zavatra iainan'ny olona ny malagasy zany tsy efa malagasy hatramin'ny taloha ka hatramin'izao ary izy io a fanabiazana sy fampianarana de ary zay ohatranay zao lny mpianatra any eo nalalanao fototrany malagasy taloha ka mahay mijery an'io filahina sy fivaviana io a fa raha ny génération atiariana hoana fomba hitondrantsika an'le filahina sy fivaviana ho sary ho anatrea an'le tanora ankehitriny tenaloahevitrafamihitszay mbola afaka resahantsika anaova zika fandarana anakiray manokana fa aloloizy tia dia akaikyny action anisany tsy anisan'ny toanany ko zavatra anakiray anisan'ny toanana tsy hoe zavatra anakiray fa olona anakiray mpanakato anakiray isany toanany action dia zato tovilato zato a aloha resana kely vetivety fotsiny ao anatin'ny fotoana foy foy tena foy tena foy ny mikasika an'ilay fampiratiana zay atao amin'izao fotoana zao eto amin'ny tanàna ia ao amin'ny max et le ferrailleur etsy soraka trois rue de russie soraka misy an'ny bruno de chateauneuf bruno de chateauneuf dia mpiangaly fampiratiana ti manao fampiratiana ti sary ihany koa izy efa roapolo taona mahery izy ny teto fa ny sary tena tiany de ny sary taloha tablon ancien moa izy izy ny amin'ny teny vahiny de nafinaritra any no ana taminy satria zaho a tsy mpanao sary taloha sary ataoko androany no ao de ahoana tianao ve sa tsy tianao fa roapolo taona no nanadala anazy tamin'izany satria izy tsy de mpanao fampiratiana ny sary ankehitriny nafinaritra satria niteraka debaty eo aminay nandritra ny roapolo taona zay zavatra izy satria za miteny foana hoe na misy ary ny fiandohana sy fototra ao anatin'ny sary ataoko zay niainga tamin'ny vakoka tandroy a sy fotompisainana tandroy a sy ny gadona tandroy amin'ny fomba fanaovana sary a de za olony ankehitriny a satria ny akora ampiasaiko ankehitriny a raha manao an'le tsanga na le ataon'ny olona indraindray ny olona zay mahita anazy de mampifandraiza amin'ny aloalo foana de klavierna telefona ny ampiasaiko plastika ny ampiasaiko izao lakana vezo
potika ao amoron-dranomasina dia nalaiko dia nampiarahako amin'ny tady perla kapasikobido misy sarina olombelona zao ampivoany ao misy ohatra zay zany zao amin'ilay ampiratina misy ao misy ao somary kelikely moa sary aranto koa zany ny zany ampiratina sa varotra fampiratina varotra fampiratina ka varotra fampiratina satria max eleferaeur manomboka androany a tamin'iraiky ambin'ny folo androany ray desambra ka hatramin'ny dimy ambin'ny folo desambra valo ambin'ny folo sy roa arivo zany hoe azo atao a cadeau de noël zany ko zavatra tsara be ka tsy haiko fa dadabeny za dadabe hoe ty ve le izy enary mahafinaritra dia mahafinaritra sady malina be le resaka ataotsika tokony angamba fa tokony fandaharana midi manifika anakiray manontolo mihitsy ny tokony valaparantsika rehefa iresaka mombana izy io tsika fa mandeha dia mandeha fotoana alohantsika naka dokam-barotra fahana amin'ny sento kely vetivety fa sepotra ny reto sary sokotra reto ako marina mafy global négoce entretien et pièces de rechange automobile. Gillette Mach 3 Turbo offre toujours une meilleure sensation après 10 rasages qu'un jetable la première fois. Les lames Mach 3 ont un double revêtement pour un rasage de plus près avec zéro rougeur. Vivez une expérience incroyable, rasage après rasage. Gillette, la perfection masculine. Fotoana iray manahiran-tsaina antsika vehivavy ny vadim-bolana, tsotra ny vahaolana, Sleepy Lady. Malefaka aoka izany ny serviette hygienique Sleepy Lady noho ireo akora voafantina nanaovana azy natao ho zakan'ny vehivavy rehetra. Tosihana akory ny fisiny noho izy manify nefa mivoaka sy mahary tsara. Tontolo andro mahafinaritra, mianaka ahalalana sy tsy misy ahia, apetra ho amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Araky ny fafantatrao, ny kosy Sleepy ihany koa dia manome fifaliana ho an'ireny zanzara noho izy maharitra mandritry ny alina manontolo. Les épaules d'un gardien portent plus que son nom. Elles peuvent porter toute son équipe, se prêter aux éloges et essuyer les critiques. Et si parfois elles se couvrent de gloire, de pellicule, jamais. Jusqu'à 100% des pellicules éliminées. Mitoetra ny fandarana midi manifika amin'izao atoandro izao a hivadika tontolo ny fanatanjahantena indray isika. Avy atrany dia faingo aloha. Eo zareo avy eo amin'ny cospen taranja basketball no miaraka amintsika eto a ny chef de service avy eo amin'ny cospen rakotomiantro Olivier no mitarika ny délégation. Miarabanao tompoko. Miaraba tompoko. Ankoatra anazy any dia miaraka amintsika eto ihany koa mpiangaly ny taranja basket eo amin'izay club an cospen zay a jules andre mampianina jules inona vao faly miaraba anareo dia faly ny manara iny no mpanaraka ny midi magnifique amin'izao andro sabotsy zao a tompo taka madagasikara ianareo na tamin'ity taompilalaovana valo folo soa arivo ety a notoventiny ny ranona an-tsakaina azo lazaina avy hoe notoventiny ny ranona an-tsakaina ya misaotra ny midi magnifique nanasy anay dia miarabanao andre mato rina rafoniandro dia miaraba ny mpiano mpitsery rehetra koa notovetiny tokoa ny ranona an-tsakaina satria sambany zany zao ny cospen no tonga amin'n'izao tanjona champion de madagasikara na zao tamin'ny 2013 nefa nanomboka na ny cospen dia zao 2018 zao zany cospen vo tonga champion de madagasikara na dimy taona taty arena dimy taona taty arena raha miresaka momban'ny mpilalao jule no resahako eto hoe tao anatin'izay dimy taona zay tsy nisy ny fahakiviana mafy daolo ny adversaire voatanjona la izy a tratra ihany ny tanjona ny efarany tompo tahaka madagasikara inona ny tena hoe tsy ambaratelo n'ilay faombiazana sotranao aloha namitaka an'izay fanontaniana zay sora fampitahin'andriamanitra ya tsika rehetra izy zany mafy e tena mafy fa le ampo io ohatran'le zavatra atao rehetra raha vao mbola hoe tsy tratra zany le tanjona ka raha mbola hoe manana an'izay ampo zay
tsy maintsy atao zany zay atratraran'le tanjona araka ny tenenin'ny chef de service teo hoe 2012 zay championnat dino champion de madata tambatondrazaka NMB io 2013 zay nanomboka niditra tao anatin'ny NA amin'izay de nanomboka teo zany troisième place troisième quatrième cinquième fa izy zany tsy kivy e ny mpitondra koa moa zany tsy kivy de ahoana moa zay mpilalao reo kivy aloha ataoko hoe karaha nanakay manokana zaho tsy zaho zany tsy maintsy niteny hoe zaho a tsy maintsy mahazo titre amin'ny cospien zay vao mijanona baskety de ohatrany hoe nivalindagnahary ma fivavahako iny de nahazo zay io tamin'ny 2018 zay vao nahazo de jana zany anao io azafady tsy maintsy manohinoy kely satria mbola tsy maintsy hoe misy zandrikely vao miditra koa moa zany aho de mitaizateza andreny aloha de rehefa io moa zany izy kombia anao tsy ho reraka misy farany foana io de manohy koa ny zandrikely afara fa zay zany nanomboka zay 2013 zay miezaka ny manao recrutement ny tanora nino hoe inona ny place banga inona ny tokony mbola ho fianona de niezaka nanamboatra foana de fara ma voamboatra voatefy ny ekipa inona amin'izay izy hoe bon ty zany ro possible mahazo an'izay championnat zay ke izy io fa azo fa onao ohatra moa zany ka hiditra cospen de tsy maintsy polisy vao afaka amin'ny lalao cospen ny cospen moa zany a club o amin'ny sport de la police nationale zany hoe ny polisy moa zany no tokony ho fa na izanona tsy zany a mampiditra civile koa zany ny cospen rehefa matata le kotrana polisy rehefa matata le kotrana dia mandray civile tsy basket ihany io fa ny atletisma misy foty a kickboxing de mandray civile ny cospen de misy pépinière koa misy mbola tanora mbola zaza koa zany zanaka polisy a sy ana fianakaviana polisy a hofanina koa zany zay ti sport de raisin'ny cospen tompolo amin'ny fafiton'ny volana amin'ny fadimy volana desambra ka hatramin'ny firaiky amin'ny folo volana desambra no atao any etsy amin'ny nosy Seychelles ny CCCOI cospen no misy tena Madagasikara ahoana ny faly riche ville amin'izao zatra faly mivavaka faly e izy moa zany araka n'izay teny zay hoe isolo tenany Madagasikara isolo tenany hoe hoany amin'ny ranomasibe any indianina zany zany tsy moramora fa prestigenay koa zany rango zay hoe nisy ny gasy nandeha nanafaka tany amin'ny osiany andehany zany mitondra kopinody foana ke hoe ahoana zay andeha hitondra tanapolo ary zay andeha any tsy hitsangatsanga vola hoentina ihany tsy hoe vola rina hoe nisy vola tady de ndao arina anaty rano any tsy possible zany fa de efa zay foana zany ro atao anaty lohan'ny bandy hoe o tsika andeha any andeha hiady tsy possible zay ny olona andeha tany mahazo dikany koa tsika mila mahazo mipody zay foana zany atao anaty loha e tonga de morale fotsiny mame toko zany nare amenay toko mihitsy Madagasikara ary ny polisy rehetrarehetra eraky ny Madagasikara zay nanoana koa matokisanay ary zay koa matoky anareo de mifampatokotsika de tsy maintsy misy résultat io efa vorony fanomanana rehetrarehetra efa miandra ny fiangana sisa vaovinany miangany io ndrisy tsy zao somary io zany ny olana kely le club amin'ny sportny polisy zany a tsy manana budget avy amin'ny fanjakana fa sosial amin'ny polisy a no iodinanao misy cotisation atao amin'ny polisy aroa arivo isam-bolana de ino no ampidinana ny cospen de ny club zany a hatramin'izay mbola tsy nanomana mihitsy hoe hivoaka ohatra zao ny cospen de noho izany zany a de misy an'ity zany anao an'ity ny satria tsy ampy le tsy ampy zany le noetimanana de tsy maintsy nandeha tamin'ny partenaire rehetra zay namany polisy a mitondra n'ity boky ty zany zay tia karazana flippers izy tya de fangatahana partenaire de isorana daholo zany a zay partenaire rehetra efa nandray anjara efa nanaterana an'ity isorana daholo izy a de na zany zao mbola tsy ampikely ihany moa zany le oetimananao de mbola mandehandeha zao zay mbola mandehandeha amin'ny partenaire de efa isorana koa zany zay anome manaraka satria le ao zany a raha le devi ao zany a zay vola tsy maintsy nitadiavana voangana diangana diangana izy ty a
mahatratra 80 millions ariary. C'est ça, nous voulons que c'est mieux. 80 millions ariary, nous t'adiavons. Ni billets foot, nous voulons attacher 50 millions ariary, nous pillons. Les délégations, c'est ça, nous. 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 Manao antsoavy izany ho an'ny malalatanana rehetra efa mbola tsy vorolanona tanteraka, mbola misy ambiny kely izany a ny vatsy ahafahan'ny kosipenina mandeha miaro ny voninahitra Madagasikara etsy a Seychelles. Azontsika atao ny manampy azy ireo a satria dia Jules efa nanao velorano teto masony vahoaka malagasy rehetra izay mijery midi magnifique fa tsy lalao sy anao tourisme ny aleha any a fa dia hiady dia hiady koa. Ratiso de mbola mahazo miova hevitra Jules teny zao. Fa hevitra napetraka iny moa zany de efa zay izy hoe voninahitry Madagasikara, voninahitry polisy, voninahitry kosipenina, zay zany ny arovana any ka zay zany tsy hoe tena atao fotsiny izy zany fa tsy maintsy ho tanterahana. Entanina zany tsika rehetra mba hanoana ny kosipenina amin'ity indray mandeha ity satria izay fivoahan'ny voalohany a ary tsy fivoahan'ny fatra farany kory fa mbola hivoaka foana izy a isaky ny satria efa nahazo titre izao dia nanampompo indray tazona ny titre indray amin'ny heritaona dia lasa foana io fa tsy manakiresiresy tsony tsyzay mihitsy izy. Sotra anareo mirahalahy tonga teto misy avatra farany. Ny avatra farany zany dia manamafy an'la tokony mino Jules teo moa zany zany hoe cause champion kosipena dia misy manontany indreo dia par chance io na ohatra zany io zany tsy par chance satria tamin'ny ray volana ny championnat ato Madagasikara vo nisy tournoi tany amin'ny allée de baobab resaka baobab teo tsika dia mbola ny kosipenina koa zany no champion tany festival teo tany festival ale allée de baobab teo zany hoe vonona tsara zany ny kosipenina dia mino somana tena fa hahazo vokatra tsara amin'io sesseseo io dia misaotra ny midi magnifique. Sotra tompoko mitoy fandarana PMU Madagasikara. Sitraka Stella ny fiarahana amintsika manay tokantrano anjara fotoana ny PM Madagasikara androsy sabotsy voalohany volana desambra 8/2024 tsy adino misaotra anyreto ekipa manontolo ny midi magnifique reto satria fiaramiasa miaraka midi magnifique eto amin'ny televiziona malagasy anjara fotoana ny PM Madagasikara miarahaba tompoko PDP ny vaovao vaovao tsara avy amin'ny PM Madagasikara dia andehary zany aloha hoetintsika etiam-piandohana ary hoentina ho antsika rehetra mpilalao mpandray anjara mpakafiany zany PM Madagasikara zany. Ankafaliana no ilazana amintsika rehetra fa efa miverina amin'ny laoniny ny etaetantsika rehetra dia nino zany pronostic de presse hita ao anatin'ny programme officielny PM Madagasikara efa misy agence type ao seconde chance outsider ary ny grosse outsider dia ozay hoe ny orinasa PM Madagasikara misaotra anao amin'ny fitiavana, ny orinasa PM Madagasikara misaotra anao amin'ny fatokisana, ny orinasa PM Madagasikara dia misaotra anao amin'ny fankafizana ary izay tsara toizana, ny orinasa PM Madagasikara dia misaotra anao amin'ny faharetana satria ny ravim-boahira anao ny tsy mba mila na lalina aza ny rano ka isaorana ianao nisian'izay hoe narivo mahery ny fofo na tanin'andro ny danika na iorana ny kija PM Madagasikara tsy mba nihilana satria depuis 6 septembre 1996 jusqu'à présent okr dia misaotra anao zahay vaovao faharoa ve fisokafany toeram-pivarotany PM Madagasikara vaovao be Antaninarenina Tuléara manomboka ny talata 4 desambra 2024 dia ianoka ao anatin'izay zany ny mpakafy sy ny mpilalao rehetra izay manerana nosy mpilalao ny PM Madagasikara Antaninarenina Tuléara manomboka ny alady 4 desambra dia nitaniko manokana ianao amin'ity androny sabotsy ity miaraka amin'ny PM Madagasikara amin'ny alalan'ny option tik 3 satria tsotra be izy io misy fihenambidy fitambaran quinté plus carte plus tierce ao anaty tapakila ray misy fihenambidy a ray aloha izay fa ny tena tombony vantany voordre ny quinté plus 455 millions dia ordre
ihany koa mikarte plus 76 millions ary tsy mijery tsony ianao ny tierce fa manaraka ho azy mahery ny 500 millions zany atsasaka miliara ny vola horaisinao a raha toka tiky torano lalao lalovinao amin'izao androny sabotsy zao dia ndeha hoentsika ny fefa miresaka an'izay amintsika raiky amin'ny sivifolo tapitrisa ariary ny kanite plus sabotsy miaraka amin'ny pemy madagasikara izay ataony amin'ny kianjan'ny temple du trône paris vincennes ary dia azadino fa miaraka aminao ny gâteau ihany keo le atao hoe kainao pemy madagasikara satria vao mivalide an'izay pique 3 zay anao na pique 2 na kanite plus dia misy numéro plus homenanao a maimaipona miaraka amin'izay azahoana n'la kainote ny pemy madagasikara be dehibe reto information azo homenanao reto fa fitipitinitsika ihany ohatra ny voalohany ny antsoina hoe dernière course vitandreo dia nalaiko avy atrany mandritry ny taona valo ambin'ny folo soa arivo hoan'ny larana faharoa nandritry ny lalao roa ambin'ny folo tsy niala tao anatin'ny fahazahoana ny volana ny hoe mahazo ny allocation na ny dotation izy larana fahaenina manao dan desi zany hoe tafiditra manao fahadisoana tafiditra manao fahadisoana fa niteny tsosa ny mpanazatra ny larina fahaenina hoe bien entraîné izy melohan'izao lalao anio sabotsy zao ary farany dia lalao dimy ny vitany larina fahatelo a tamin'ity taona valo ambin'ny folo soa arivo ity ka hanomezany mpikirakira azy ny noty hoe 5/7 dia ao anatin'izay ihany koa no hamaliko andreny etaetatsika ireny a zahay miteny hoe na sms rera 520 amin'ny telma indrindra fa tsy opérateur mitovy izy dia fitiavana any anareo andefasanareo andreny ny atao hoe da efa haintsika tsenjery fa disqualifie lay vokatra eo akaiky ny zava-bity reny ta tombe amin'ny atele zay le hoe ta nenjery izy tamin'ny lalao tro atele aa arrêté tamin'ny atele na nijanona izy fa tsy naharaka ny course dpga sy lay momba ny vehivavy dpga disqualifie poto au galop ary ny tnc zay fanafoizan-teny hitantsika ao anatin'ny programme officiellyn'ny pemy madagasikara io dia hoe temps non chronométré tsy voarefy zany ny fotoana na avytany an'ilay alavirana ka anaovan'ny mpikirakira azy soratra hoe tnc reo rehetrarehetranao menanao a fa mbola misy ny antsoina hoe miresaka an'izay chronometre zay ihanytsika dia nylarina fahenina ambe folo misany hangam-pandeha indrindra satria ray minitra sy raika ambe folo segondra dimy apahazato ny manaraka azy ny larina fafito ray minitra sy raika ambe folo segondra enina apahazato ny amin'ny larina fahefatra ambe folo crepe du satin ray minitra sy raika ambe folo segondra sivy apahazatony anio sabotsy ny sixte antsika ataony amin'ny kianjan'ny deauville 13 partant a mazava ho azy rehefa miresaka deauville karazan-dalopla discipline galo ary ao anatin'ilay kianja mampalaza azy dia atao hoe piston sable fibré dia reto le zava-misy reto tsy maintsy ahevitsika ihany satria tamin'ny talata ohatra iosmanico nahazo 5 700 000 tamin'ny triple 12 million quadriple tamin'io talata io lasa natsira be dia avy eo a ny quadriple ihany koa na le hoe kainte club tsy adino iny fa lasa ny fort dauphin tamin'ny andron'ny talata ka hanentanako anao zay kainte club zay zao tolakandro ny sabotsy faraparan'ny herinandro zao eny amin'ireny club course pemy madagasikara ireny a mahery ny ray hety sy ray tapitrisa ariary na 5 500 000 famize reo rehetrarehetra reo no tanteraka teo ny fiaraha-miasa miaraka amin'reto ekipa manontolo midi manifika dia anao any atokantrana any tsy adino satria toy irenyle mpandranto avylavitra ireny ianao ka nahitany sosiny tsara dia miloloa tantely mibaby akondro ny vimbina fary mamy avokoa ny eny aminao ka raha tonga ilalao ianao ivimbina vola be ody dia hoy zay hoe makasitraka dia mirary soa hoe veloma tokoa dia zay ny masaka azo natolotra tamin'ity asabotsy itya somary mety hoe lavalava ny resaka fa inoko fa nahaliana antsika rehetrarehetra ny resaka zay natao tamin'ny androany mametraka ny veloma mandra-peona ho amin'ny alatsinainy indray a dia mirary farany herinandro manifika ho antsika tsaray avy a na aiza na aiza misy antsika na aiza na aiza manahaka ny midi manifika amin'izao atoandro zao babay.